Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 23 janoary 2026 amin'ny ora maraina hatramin'ny sabotsy 24 janoary 2026 amin'ny ora maraina. Foana avokoa ny fampitandremana ho an'ireo faritra rehetra izay nahavoaray izany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angoty sy Andrahona Mahalana ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra any amin'ny tapany avaratra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona ny maraina. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, adidina ny iray metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana ny atoandro ka ho folo kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, omena amin'ny ankapobeny, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, ho avy atsimo manomboka ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Angaboa, andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, adinany 1,5 metatra. Tanjona Angaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona any amin'ny tapany avaratra, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora, adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka ny maraina. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka. Ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Dimy mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra, hatratra roa metatra indraindray any anaty oram-baratra.